Hoe za sereine zany sady mampanao politika anahy zany, zany zavatra mandeha amin'ny tany demokratika e. Fa le fomba nataon'le minisitra nandeha tany amin'ny lapan'i lapan'i Mazarivo naneran'ny premier ministre hi-démission tsy fatao zany dans le monde. Coup d'état zany anao subordonné hianerana azy manaova démission. Mba imaginez moa andena maramila mandeha any Mazarivo na mandeha any Iavoloha, melanao monsieur le président na melanao monsieur le président. C'est coup d'état, mitovy zany. Fa azo ataon'ny HVM ny convoqué ny kolo tena amin'ny bureau ny tany amin'ny siège hoe melanao monsieur le premier, logique. Ka aoka asika zany rehefa manao politique mitazina zany. Hitazina amin'ny fanao politique satria ireny ho alany vahoaka taka indray zany de mivory indray zany anatin'ny ministère de melanao monsieur le ministre, de mivory indray eseseseta ka reny sy fatao, fa tokony hitany ny mpanao politique fa adidin'ny président république no mangalaka ny premier ministre sady efa niteneny hoe ity 2015 ty andro miasa. Raha hitan'ny premier ministre zany fa io gouvernement sy ny premier ministre io zany sy ahavitan'izay programme zay, de zony makaraza zony, fa le fanaovana fakarana azy sy mety izy. Raha za premier ministre teo natao an'iny, ny samboriko reo ministre reo, samboriko satria nanao coup d'état tena milapa, de nasova mpanao gazety io mpanao coup d'état zay zay fatao. Mandeha moa sao zao hoe Athanase Béatrice le présidente CENI-T et cetera et cetera, sy contre ny anabaviko io, fa sy tongavana ny miaro kosa, sy tongavany ny korotana. Raha voatendre ny président iny de mirongatra ny mpanohitra zay, ary fa zay ny valisoa nahalana ny président Hery izy. Voalohany efa conseiller iny tamin'ny finance zay vo président CENI-T nomen émission nomena anazy rehefa anao fifidanana ay zany zany nahalana ny président Hery iny valisoany. De imagine zany de misy korotana ndray zany, mba éviter rehefa manofa sentiment. Za tsy contre ny Béatrice, fa ny korotana nataonao sady efa sisy mouvance tsony zao i, ary nasolany Béatrice avy eo sisy olany eny tsony zany mouvance izy taony fifidanana efa ho avy, communal, sénatorial, alao vitao zegny adidiny. Fa raha anao premier ministre zany sady mino koa fa le premier ministre tokony tendregna amizany hoe premier ministre sady membre premier ministre ary membre gouvernement de combat hiatrika problème manomboka mois de février, revendication sociale any fonctionnaire e Jirama social asia insécurité, ka aoka anendry anao an'izay membre gouvernement sy premier ministre de combat zay zany tendrena, sady te programme ny président ny république moa andro miasa zany, andro ny combat zany, fa sy hoe sentiment. Ary aoka koa le premier ministre de premier ministre mba mahay miresaka am'olo rehetra sy membre de gouvernement mahay miresaka am'olo rehetra zay asika zao en danger zany ianareo kabary ny ambassadeur ny Maroc iny, asika zany ambola anisan'ny pays à risque, il faut éviter zany. Ny comité central efa magnano antsika à risque toy zay aa, aleo zany hitazina, ary rehefa mandiny fa décision politique dinio sara ho an'ny firenena, fa sy ho an'ny sentiment ho anay on en est parti zay zany tokony ho atao. De ho hitasika eo manaraka satria na tisika moa zany na tisika zany de isotry Kolo Roger, fa ny manahiragna anazy sa misy olo miconseiller ny premier ministre any de miteny ndray hoe: "Monsieur le président, zaho nanendry anao teo, candidat anao teo, mela koa ary anao." Ahoana ifaragnatsika amizany? Ny évitena zany de sapisy korotagna eto. Ohatra ka tendreny président androany le premier ministre, misy fiatraikany kely satria ny mapara zay taritiny Andry Rajoely de hoe mivana mifampe amin'ny lalam-panorenana, ka raha anendry premier ministre zany izy zao tokony fanaraka eky aloha aminjareo ahoana anaovasika anazy, tokony fanaraka satria olo mpinamagny any ane izy vo ataosika premier ministre ary zay. Ka raha ohatra ka tendrenao androany io, misy fiatraikany ihany ary satria iteny Andry Rajoely: "Aha, zasika zao aloha sy aviny nahoana sy zay majoritaire no ao." Zay zany ny problème asika zao, asika zany zao en danger pays. Aoka tokony tany, aoka ny vahoaka ho tony.